An? Nitroka tany ahoana e? Maman, voan'ny nitroka tany AVC ahoana? Tratran'ny AVC zany io. AVC? Fa ahoana e? Tsy azoko mihitsy izany. Aza mety Azafady ny tsara bebe sy aloha. papa any amin'ny hopitaly any izy. Afaka lalan-draika la Pamsa. Ialisoa e? Ie, fa iza indray ity la Pamsa e? Ialisoa. Tapaka lalan-drà. Naninona akia? Eny daholo ny zavatra ratsy nataony, tonga dia mitsipaka dans le coma. Mampalahelo ty monsieur le DG a, tena mampalahelo be. Dia efa manahoana hoa izy any? Manahoanahoana fa ny henoko aloha dia hoe sady mbola tsy miteny, no tsy mandeha, no tsy mihetsika. Tena mety azy tsara mihitsy izany. Tsara ho an'azy mihitsy izany. Mamono a! Aza atao an'izany fa efa tena marary anie izy any e! Tsy moramora anie izany tapaka lalan-dra e! Eh, fa tsy moramora koa ny nataony e! Zavatra vitany rehetra rehetra ireny ve dia ho adinonareo fa hoe marary izy? Grave ny fahitana anazy ao mama. Satria tsy mihetsika, tsy miteny, tsy mandeha, tsy. Raha ny fahitako ny toetran'i Alisoa hatramin'izay sy ny cinéma nataony dia ohatran'ny tsy tokony hihetsi-po aminy mihitsy aho. Nefa ny maha olombelona ahy koa sy maha mpamino an'Andriamanitra tsy mety mivoky fa malahelo ihany aho. Za aloha nieritreritra hoe sao dia mba manao cinéma re satria efa iarahana fantatra ny cinéma efa vitany hatramin'izay. Fa nampianariko an-dry hatramin'izay aza mitazona lelo amin'ny olona izany. Azon-dry? Fitandremana, Nge izay afafin-dry any no jinjain-dry e. Raha manao zavatra soa amin'olona ndry a, dia ny valisoa. Tena tsara fanahy loatra lesy io a. Za ra tena menatra mihitsy ny miteny an'lah zany, ny raha nataonay sy maman an'lah tokony tsy hanao an'izany intsony elah, nefa elah mbola tsara fanahy amin'ny maman sy aminah ihany. Mora anie ny mamely e! Fa sarotra manadino. Sarotra. Vao mieritreritra an'izany fotsiny ako dia ah! Alao mihitsy amin'ny manaraka aloha ako hitako any fa niteny taminao ihany. Dia mba farafaharatsiny angamba mba mijery aloha ianao hoe ahoana no état-ny. Amin'ny maha olon-dehibe mba ianao mba mety mahafantatra kokoa par rapport anà. Ka ianao ihany dia afaka mijery anazy ihany dia mijery ny tantarany koa fotsiny ianao hoe inona ny fandehan-javatra, ahoana ny fizotrany ihany. Aa! Tany ianao raha ho any. Za zao ny zavatra ho ataoko an, ny fitadiavana an'oro zao no imasoko be mihitsy. Hoe ahoana ny fomba ahitako azy? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa adaleko ao angambe. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao ti amo te quiero. Anao rô tiako e. Za ti anao ti amo te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany za no love. Baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba hemotra baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Anao indray izay aloha fa dia. Fa aleo aloha andeha any amin'ny hopitaly. Hitanao va lakile tomobila teo aloha fa iny koa ange ny problème ko e. Zay nge le teneniko anao hoe samia manao ny lalany tsika ianao mitsaboa ny vadinao zaho hiantso an'i détective hitady an'olo. Sao dia io ny lakile ny tomobilinao? Tsy mba manao an'izany ve e? Manao an'izany inona e? Ianao andeha dia manina raha mba ataonao mba vava tsara ny andana ary dia mba. Andana ary e! Dia mampamangy. Zay no tadiavinao? Zay. Taona mifamandainga kay za. Allô? Détective? Manahoana ianao anaka? Bebe an'i Anay ihany ity e. Ah, ny hoe resaka vaovao an, mety misy ihany angamba, fa miankina amintsika. Tena ohatran'ny nahita an'i Noro aza détective a. Misy manana mpanampy izay ato an-trano ato, hoe Liliane. Ka izy io avy any ambanivohitra. Dia nisy olona nanatitra entana taminy teto an. Dia niaraka tamin'izay olona izay Noro. Tena tsy mahadiso ahy ny masoko e. Marina, izy mihitsy. Sao dia mba piste anankiray mety ahitana azy izay e. Afaka manao an'izay ianao? Eny ary e. Ka zao, ho anontaniako an'i Liliane, le ankizivavy ato amiko, ny renseignements rehetrarehetra, dia alefako aminao sms. Mety? Aiza kosa ianao indray ve no sahirana akaty amiko a! Aleo alefako sms any aminao. Dia rehefa misy zavatra tsy azoko fotsiny dia miantso angambany ianao. Mety? Iny ary e. Dia misaotra mialoha ry détective ô. Io. Mandra-pihaona ianao anaka. Bonne journée. Allô? Bonjour. Ka za ary saika hiteny hoe tsy afaka handray. Misy problème be anie e. Tsy maintsy ho any amin'ny hopitaly aho rehefa avy eo dia tsy afaka handray e. Kay azo soa ny hiditra hopitaly. Nga tsy loza. Nisy problème mipoaka be tao amin'ny zareo tao. Ka henoy aloha zahako e! Zao le fandehany an! Hitanao, le efa nafenina foana mantsy hatramin'izay le resaka niresahako anao momba an'i Andro sy anay iny e! Dia nikatsetsotsetsoka tafateny tany i Ando hoe tsisy an'izany akory fa fika fotsiny. Ngahain ka nga tsy mizahay mihitsy. Ka hoe AVC hono fa tsy haiko aloha fa za Hay hatramin'izao aloha izy mbola tsy miresaka, andeha ho any mihitsy izay sy miandry rehefa avy eo. Humm. Ka aleo aloha aleo aloha ny ho any mihitsy e, tsy maninona raha rahampitso ary vao mankany. Efa vita ihany ilay izy? Humm. Eny hoa ka efa calme raha tsy maninona fa. Ie, zay. Zay fa antsoiko ianao fa mbola ho any amin'ny hopitaly zay rehefa avy eo. Sady miandry koa rehefa tonga. Ahoana akia? Iva ve izany andro izany? Iva izany fa tokony hanao programme izay dia tsy afaka indray aho izany. Eh, tsy dia important izany. Andeha izany tsika sy ndry e? Ie. Fa ahoana izany maman tsy miteny io ry taty vato? Hay indrindra tsika izao. Fa izao aloha an. Ndry izao mety ho hadihadian'i Rabebe ndry rehefa mipetrapetraka elaela ao an-trano ao fa ndry tsy tokony hiteniteny ninininona mihitsy aloha ndry. Raha vao misy mitady hisikosikotra dia tonga dia mody ho fanina. Na tonga dia modia mitomany na tsy haiko e! Tonga dia ataovy foana izany izay landry amin'ilay izy aloha fa sao dia mihitatra be ilay resaka na hiteniteny foana any indray ndry. Dia izay aza miteny mihitsy aloha raha vao misy mitaditady hisikosikotra ao. Fa ny tena olako an, sao dia ho voaroaka ao an-trano ao nareo raha ohatra ka tsy mitandrina ndry. Isaorako an'Andriamanitra aloha mbola tsy tonga amin'izay tsika. Ka izay mihitsy nge ny atahorako e! Ahoana izany raha roasin'ny zareo ao amin'izay aho? Aa mbola tsy tokony ho tonga amin'izany hoa tsika fa ndry fotsiny a raha vao misy mitady hanontany dia tonga dia manaova midedava fika tsy hamaliana olona mihitsy aloha fa raha vao mitafateniteny zavatra eo ndry dia mety hiafara amin'izay ihany io. Sady maman zao tsy afaka miaro anah tsony dia za zany no tsy maintsy midebra manao an'izay azo atao indraindray dia ahoana izany? Na mandehandeha any ndry aty rehefa tsy hitan ndry izay atao fa aza mijanona elaela eo amasomason'ireny olona ireny. Tena Dia mety tsy ho azon'ny zareo ve izany za? Mbola tsy tokony ho tonga amin'izay hoa tsika aloha izao. Iza ary ry Harisoa raha mbola marary ko sahan'ny zareo ve ny hanao an'izany? Mila mitandrina tsara fotsiny. Ka tsika anie nanao ratsy any anay e! Nanao ratsy any anay nefa ianay ange tia zareo daholo, za koa ara no tia any anay. Aa aza mbola mieritreritra an'izany hoa ndry. Ny ataontsika fotsiny dia tsy mamoaka information momba ny momba ny zavatra hafa fa mba io fotsiny aloha no efa fantatry zareo dia tsy miteny ninininona mihitsy. Izay no teneniko hoe mitsoaka ndry rehefa misy mitady hanontany. Fa izay an fa. Oay, ndao hiomana. Andraso aloha e. Za efa tafomana fa. Aloha hiomana a, dia ho any amin'ny hopitaly aloha tsika. Dia ito indray ny atao, tsy maintsy miaraka tsika sy ndry fa tsy mandeha irery amin'izany ndry. Sady maman tena mampalahelo be mihitsy ny any. Andraso aloha. Bonjour Anna. Salut, salut. Ça va? Ça va. Za tsy nivoaka. Tsisy fotoana amin'izany mihitsy fa sahirankirana be mihitsy izay amin'izao. Ary inona moa mbola hitazomanareo sy hitsaboanareo an'i Alisoa ao? Johanna, olona marary anie iny e! Dia avelao fotsiny amin'izao ve izy? Koa raha marary, maninona izy tsy alefa any amin'ny fianakaviany any dia fianakaviany no mitsabo an'azy? Oadray! F'iza ny fianakaviany kay? Izay ange ny fianakaviany e! Adidinay tsara ny mitsabo an'azy raha marary izy. Fianakaviana? Tadidio an, fa n'inon'inona zavatra hoe nitranga teo amin'ny fiainanay an, reniko foana i Harisoa. Dia ireny ve mendrika atao hoe reny? O ry anay a! Sao dia adinonà ary fa fiainan'olona be dia be ange ny simba e! Tamin'ireny zavatra nataony ireny e! Ee, ekeko ange izany e! F'inona ary ny ataonay e? Avela fotsiny amin'izao izy, avela ho faty izany izy e! Izao efa ela no niteny hoe ho faty izy e! Tsisy maty izany eo. Fa avelao izy handeha any. Raha ny zavatra nataony aloha an, tsy tokony hisitraka fitiavana sy fikarakarana avy aminareo izany intsony izy e. Tsy mety izany Loana, tsy mety izany. Hamaly ratsy ve dia inona ary no tombontsoa amin'izany? Fa nisy tombontsoa taminà izany ny zavatra nataony? Eny e, ekeko ange zao amin'ny zavatra be da be e, fiainako mety hoe mety hoe betsaka ny miova, betsaka ny simba, fa izany hoe tsy mandry akia ny eritreritrako a, tsy mety izany hoe hijery an'azy fotsiny izany hoe n'inon'inona zavatra mitranga hialisoa ny taizana ahy, hialisoa teo foana, na ratsy ary ny zavatra vitany mba nanampy ahy izy, tsy mandry amin'izany akia ny saiko a. Tena tsy fantatro intsony hoe nampisotroin'Andriamatoa inona inona izany nareo fa dia tena hoe n'inon'inona nataony an! Tsy haiko aloha izay fanapahan-kevitrareo e! Fa raha izaho manokana aloha tsy misokatra amin'ny hadisoa izany intsony ny foko. Tsy mety akia izany e! Tsy mety izany fa mila mahay mamindra fo ny olona. Mila an'izany fa tsy mety izany e! Tsy mety sady tadidio fa mety izay koa nge nahatonga ny fiarahantsika mety hoe nisy ambony sy ambany tsy dia nety nikorontana hatramin'izay e! Ny indrindra tsy maintsy mahay mamindra fo nefa tadidio fa ny famindra-fo, famindram-po no fanehoam-pitiavana tsara indrindra. Tianao tenenina izany hoe tsy manana fo mitempo mihitsy aho tsy mamindra fo? Dia ianao ve mieritreritra fa ohatr'izao ny fiarahantsika raha ohatra ka tsy mahay mamindra fo mihitsy aho? Fa ny tiako tenenina hoe zavatra efa nataon'i Alisoa tsy mi-meriter pardon zany intsony izy. Hum, tsy haiko akia. Tsy haiko. Décision anareo moa izany io dia nareo no mahita anazy fa raha za manokana an. Hum, tsy vitako izany ka. Tsy handeha ho aiza ho aiza intsony izany ialahy an! Izay mbola mikarakara an'i Alisoa. D'accord. Izaho koa nandalondalo fotsiny fa ialahy ary izany tsy handeha ho aiza ho aiza. Saika hiteny aho hoe handeha hivoaka any tsika. Amin'ny manaraka akia. Amin'ny manaraka. Ok ary e. Andeha any izany fa nandalondalo fotsiny aho dia mangatsiatsiahy aho izany no marary fa izay moa izany ny hevitra e. Merci akia. Mazotoa ndry ary e. Nareo koa hoe tsy mahita e? Tsy mahita. Ny anahy efa nioriko ny mijery. Eny mbola misy. Fa hono ary dia saika hanontany an-dry za hoe ahoana hoa ny fomba fandraisana karama ato e? Ahoana ahoana koa? Karama ohatran'ny karamako. Ka ohatran'ny tsisy resaka mihitsy ilay karamako. Tsy azoko. Tsisy resaka ahoana e? Tsisy resaka ko. Za miasa mafy nefa le karamany tsisy resaka mihitsy hoe ahoana rahoviana no mandray. Zao aloha ataovy sain ao an-tsain tsara ao amin'ny sain-dry ao an! Miasa foana tsika. Ndry nga ory zao, mihinam-bary tsika, misasa, mijery télé, tsy hitako ze maha ory an-dry. Hum! Ka tsy zany ny ilaiko fa vola. Dia tokony Vola zany ny anaran-dry fa tsy Liliane. Ka efa Liliane natao mamanaiko. Sady hitan-dry ny any ambanivohitra efa mimenomenona be mihitsy hoe ahoana ihany hono fa tsy mandefa vola mihitsiny aho. Nefa ato ara tsisy resaka mihitsiny le vola. Fa ndry nga mahazo? Za nga ki ny patron? Anontanio any. Fa nga moa ndry tsy hoe efa patronne? Tokony alohan-dry zao ny karamako. Tsisy idiran'ny vola, raha patronne sakafo dia za vonona. Eny e, zany eo ihany fa zao. Ary nga hoa akia ty monsieur kely tsy hoe nanao vacances ndray. Hay, lentika mihitsy ny rorako, ny rano. Avereno e, maninona? Nga hoa ty monsieur kely tsy hoe nanao vacances ndray. Zany foana manko no tenenin-dry na za vao tonga tato, monsieur kely nanao vacances. Ieko, nandeha vacances izy ko. Hum, te handeha koa nga ndry? Humm, tsy nanao vacances zany izy fa ohatran'ny hoe tsy haiko fa maheno resaka fa ohatran'ny hoe nitsoaka, nitsoaka nga ki izy? Ah! Dia eo indray dia mody tsy miteniteny. Teneno e! Fa hoe nanao vacances izy ko. Sady ny fiainan-dry atao tsara sa ndry te hanao vacances hiaraka aminy any? Tsy maninona ange e! Raha mety moa ko maninona? Ao fa hoentiko any Dubaï ndry. Any Dubaï? Aiza moa izany? Humm. Ela be izany. Aza miraharaha an'izay fiainan'olona hafa any. Ato ary efa mikorontana be ohatran'izany karama tedavin-dry fisian'i monsieur kely mbola anontanian-dry anah ihany. Sh! Fiainan-dry atao tsara, ny trano alamina. Sady na i monsieur kely anie anontaniako hoe nanao ahoana ny vacances dia ohatran'ny mihanahana hafahafa izany izy. Humm. Za miditra amin'izany ndry hoa. Sh! Fiainana izany fa tsy an-dry. Ndry atao tsara. Mety hoe nanao vacances no teneniny fa ohatran'ny hoe nitsoaka. Shii! Problème lava ity koa. Anazy hoa zany. Eny ary ko. Ary azafady ndry fa za mamoha trano. Ny trano fafanako zany ya. Ko ndry mibahanako. Ary hono hoa, farany sisa, ary tsika ve mahazo fisondrotan-karama? Odryy! Fisondrotan-karama ahoana ry kala? Kala raha vao haingana kely no tonga taty ko za rehefa firy taona niaina teto tsisy an'izany fisondrotan-karama fisondrotan-karama. Taraiky eo kala raha izany. Za zao no tokony mahazo be dia be mihitsiny. Vao miditra ve ry kala dia fisondrotan-karama sahady? Eh! Eny ary ko. Efa efa monsieur kely tamin'ny mbola kely aho teto tsisy fisondrotan-karama zany teto. Ko ny ndry vao omaly io mbola tsy mikatona tsara ny lomaleminy eh. Ah, mazotoa ndry. Ka aloha sotroiko ty dia. Dia ty mba sasao kely aloha ny akaiky anahako. Rehefa misy ny hoe tika ohatran'ny somary maika kokoa an, ity somary antonontonony dia izao ho vita hoe amin'ny fotoana izay azo atao. Any an, tena mba miangavy aho, saika hanontany aho nanahoana ny resaka fournisseur? Ohatry ny efa ho avy an, ato ho ato fa mbola tsy fantatra exact aloha hoe oviana fa efa miomana fotsiny aloha tsika. Oui, misy an'i établissement Rakotomalala angamba izay anarany izay, asa raha voatsikaritra indrindra izy. Hay, iny indray fa mamarana ka, efa kely sisa amin'iny fa tsisy atahorana intsony. Raharaha koa ity mahazo amin'ity resaka ity ka. Tena asa be mihitsy. Asa be. Raha ndry ngamba mahita ny anahako ao amin'ny birao akao an, sady manenjika ny asan'ny DG an, manenjika ny anah. Tena tsy te. Tsara tsaina mihitsy ka. Samia mahery e! Atao ahoana? Izy mbola sahirana tsy hita hoe hianteherana amin'izao zavatra izao. Ity izany maika daholo ny ato anatin'ity? Ie, maika. Maika daholo ny ao anatin'io. Fa le natoroko an-dry teo an, ireny mba ezao ho vita mialoha aloha. Ndraso fa dinihako ary e. Fa hono hoa Rafa, misy zavatra tena mba iangaviako anao. Inona akia izany? Saika mba hangataka congé kely aho fa misy urgence be mihitsy. Congé? Ndry kosa anie mampijaly anah ki ndry zao ve ki ndry nangataka congé? Ray andro fotsiny anie Raf e! Eny e, na dia indray andro ary fantatry ndry ny fahasahiranantsika an, DG tsy eo an, ny asa nefa tototra be dia be, ny client misesisesy ohatran'ny inona dia avelan-dry irery atao izany ve? Eny e, fantatro anie izany e, fa ezahako alamina dia mialoha fotsiny izay asako aloha dia mba mandeha indray andro fotsiny, tena mba miangavy aho Raf, tena mi-comprendre an'ilay asantsika aho fa ilay zavatra ataoko izay tena urgent be mihitsiny. Zao ary an! Alefako ndry, alefaso ny congé an-dry an! Fa aza mamono téléphone. Ok ary e! Zay an! Tsy maninona ka! Ezahako alamindamina dia mialoha fotsiny ny asako an, dia raha mandeha aho dia afaka miantso anao ihany ianao fa tsy maninona. Ie, miantso an-dry matetika aho satria hitan-dry indraindray misy zavatra tsy hitako na ny fipetrahany na ny inona dia lasa lany fotoana be tsika. Ezahana araka izay azo atao ilay izy. Fa zay an! Mahatoky an-dry aho fa tsy hamono téléphone ndry. Eny hoa. Eny ary. Ateriko aminao an! Eny ary. Eny e, mazotoa kely ndry aloha be dia be asa koa ako an. Mazotoa an. Eo. Allô, Liliane ve io? Nareo kosa akia dia tsy mba mandray telefaonina mihitsy ka hatry ny maraina aho efa niantso foana. Voarain-dry ve ilay sms e? Efa nandefasako message ndry. Afaka miresaka ve aloha ndry io izao e? Mikisana aloha sao dia misy olona eo akaikikaiky eo. Dia tsisy vaovao afaka mba tenenin-dry anah mihitsy ve kia ao? Efa haiko anie fa misy vaovao e! Fa ny saika iantsoako an-dry hoe tokony mila mihaona mihitsy tsika aloha fa tsy vitana telefaonina fotsiny izany resaka izany. Ao ary fa alefako sms e! Dia mba valio amin'izay hoe voaray sa tsy voaray fa nareo kosa akia dia sady tsy mamaly message no miantsoana sarotra be ohatry ny inona vao mahazo anareo. Zay ary e! Avelako aloha ndry fa mbola hiasa aho. Alefako sms amindreo hoe oviana tsika sy ndry no mihaona. Dia miaraka amin'ny toerana. Ok. Zay ary. Oui. Ahoana mama? Raha Delphine saika mba ilaiko rehefa avy eo. Saika ataoko hitanao an, ataoko manadiodio ny rehetra any ambany any sy ny sy ny ato amin'ny douche rehetra rehetra ato fa vaovao izany nivoaka androany ary soa. Tena mampikoraka anao amin'izany. Izany ve mama kosa tsy hakoropaka? Tsy hitako mihitsy hakoropaka amin'izany. Mama, sao dia tsy henonao tsy hivoaka androany i Alisoa. Sahady ve? Sahady ahoana e? Efa niteny tamin'ny dokotera nanontany tsara ny dokotera aho. Ary izao koa no tena antony aloha. Hitanao an, aleo izy mivoaka aty. Moramora kokoa ny fanaraha-maso anazy satria amin'ny avy any am-piasana dia tonga dia aty an-trano fa tsy mandalo hopitaly intsony. Tsy hitako inona no tokony olana amin'izany. Dia sekireko an'i Delphine mba hanadiodio ny rehetra rehetra. Le izy ange akory tsy hoe olana e. Fa tsy haiko mihitsy hoe inona no mampikoropaka anao amin'izany. Ary ohatran'ny mahagagagaga fotsiny koa dia hoe. AVC ve dia zay sady hivoaka? Ah! Asa e! Ny saiko mihitsy angamba efa efa zatra mahita anazy manao cinéma. Mama, rehefa hitanao eo ny état-ny dia hainao hoe marary izy sa tsy marary. Tsy hitako hoe inona cinéma tokony. Marary izy toa vokan'ny dokotera sahady e! Ka hoe aty an-trano izy no karakaraina. Mahabe fahasahiranana izany. Fahasahiranana ahoana koa no niteraka izany e? Ity? Zao ary vao may be fahasahiranana. Eritreretinao fotsiny hoe moramora moa zany. Miala ato an-trano dia mankany amin'ny hopitaly dia avy izay vao mankany am-piasana dia avy any am-piasana mankany amin'ny hopitaly izay vao mandeha mody aty. Angaha ianao voatery mankany amin'ny hopitaly? Afaka maka aty an-trano ianao tonga dia any am-piasana, avy any am-piasana ianao dia Mama, mody aty. sady iza no mba hiambina anazy any a? Aty izy mahio foana isika rehetra rehetra mba mba miara mifanosona eto aloha. Fady. Eny e, ho teneniko Delphine rehefa avy eo asiko mankaty aminao miheno ze directive amenao anazy eo e. Zay no tokony teneninao fa tsy wawawawawa foana. Tsisy tsisy afa-tsy wawawa any ianao zao. Za mba mieritreritra hoe miteny an'izany dia mba faly ianao. Humm! Tamin'ny vadinao taloha raha tsy tsy nanao ohatr'izany ianao ko. Zao ohatran'ny hafa mihitsy ilay izy ko. Humm! Taonjato taon-dasa tsaroana marina. Aza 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 ampidirina amin'ny resaka ny taloha izany. Hainao izany atao hoe taloha? Efa lasa. Ny eo ny amin'izao aloha banjinina, ny ho avy mbola tsy fantatra. Dia ny zavatra hita amin'izao aloha banjinina. Ny resaka teny taloha e, any. Tena marina ohatran'ny hoe kirin'antitra ny anareo fa tsy hoe inona intsony. Hum, ny anao koa ohatr'izay foana, kirin'antitra foana no averinao. Ka zany ko! Mba tsy tenenako anareo ireo tongo-dazy ary e. Eny e, ho hitantsika eo. Zay fa Tongava soa izay ahitantsika azy eto. Zay ataovy mankaty fotsiny Delphine rehefa tonga eo e. Ie. Zay no ilainao anah? Manontany an'izay? Nanontany an'izay mihitsy aho. Ka zay koa ny vaovao misy ary. Aloha. Ry mama, petraha mihitsy aloha nareo. Saika tsy hiteny aho fa tena very cœur mihitsy no mahatonga anah miteniteny anao hoe retolodazy sy ny kirin'antitra anao. Moa ve tsy ianao ihany no niteny tamiko hoe alao izy mody aty mahamoramora ny fikarakarana fa sahirana ianao amin'ilay hoe mivezivezy any am-piasana. Naveriko taminao tao fa tsy haiko na miverina ny sainao na ahoana. Izay no nahatonga anah nampody anazy aty hoe. Ka ny hevitra anie mety miova ohatran'ny andro ririnina io e. Tamin'izaho na nieritreritra an'izany, vao izao aho koa, vao mainka eritreretiko indray hoe ny fahasahiranana amin'ny amin'ny hoe izy ato an-trano. Sady izao e, toa ohatran'ny maheno anao aho mantsy isaky ny mihetsika dia hoe i Delphine, i Delphine. Delphine anie mikarakara an'ahy e. Mangalà ianao infirmière hikarakara an'azy ary izay, fa tsy i Delphine indray no engagena amin'azy eo. Izay nahatonga anah nieritreritra hoe aa alao ihany izy any noho ny hoe aty an-trano. Ka nareo tsy miteny an'izany hoe aleo ihany izy any na tonga dia ny teninareo fotsiny hoe any. Ny vavanareo ihany no nahatonga nanakana azy. Naka taloha izany ka, fa tamin'ny teo aloha tamin'izy voavoa za mbola tsy nieritreritra tsara ny zavatra tokony atao aho. Zao aho vao mandinika, maheno an'ilay izy dia mandinika. Dia olana ho anareo izany ny fodiana aty indray hozy ianao? Ehe. Mangalao ahy infirmière ange e, tenenao aho. Raha izay ny problème-nao afaka maka infirmière fa na ny dokotera mihitsy. Izay. Tsy hitako izay tokony olako amin'izany. Izay no mety. Ny Delphine, Delphine, ka tsy antsika ato moa Delphine fa nga anao irery? Da, samy salama daholo tsika mikarakara an'i Delphine ato fa tsy misy olona fahanana ato na nosasana. Za raha mbola tsy sasana. Aleo fa ho hitantsika eo rehefa tonga eo izy e. Zay. Iny foana no ohatran'ny ampanjaka vavy. Liliane a! Adinoko akia teo a! Adinoko niteny an-dry teo fa zao, rehefa afaka miantso ndry a, na rehefa afaka miresaka amiko dia bipeo fotsiny aho, azon-dry izany a! Ein. Dia tokony mahazo vaovao avy amin-dry foana aho n'inon'inona fihetsik'Alisoa ao. Zany ve dia tsy azon-dry e? Raha vao une fois fotsiny izy hoe tafatsangana na tafateny na tafasotro rano fotsiny ary tokony tonga an-dry aty amiko daholo daholo mihitsy izay information retraretra mitranga ao. Ie zay mihitsiny. Dia tsy voatery miandry antsoina foana koa fa tonga dia mba miantso rehefa misy zavatra tokony hoe mila fantarina. Ao an! Zay ary. Mandefa sms amin-dry matetika eo ihany aho raha ohatra hoe misy zavatra tena tsy maintsy ilako an-dry fa tsy za tsy afaka miantso an-dry foana tsinona. Ok. Zay ary. Dia mba mailomailo. Ok ary. Misy fanahy mahafinaritra kely zay. Firy androany? Dimy androany ya. Misaotra dokotera, tena manahirana ny mankaty hatrizay. Tsisy fisaorana. Tsisy fisaorana. Dia izy io moa izany dokotera mety afaka firy mihitsy eo sa vao velona? Aiza ity? Miandry eo fotsiny izany tsika dia mivavaka e! Izay izany. Sao dia tokony hisy tonga dia hividy an'ilay fanafody sa dia resaka? Andeha hivoaka aho rehefa avy eo dia jereko e! Ie misimisy aina aloha ity an! Aleo tonga dia vidiana rehefa avy eo ihany fa tsy lasa tsy ilaina ilay ihany. Tsy efa voaray daholo moa torohevitr'i dokotera teo e? Toromarika rehetra. Ie, efa voaray. Fa misaotra betsaka James amin'ny fikarakarana an'i Harisoa. Manoloana ny zavatra rehetra rehetra hoe misy dia tena misaotra betsaka anao aho aloha za fa tena be dia be ny vitanao. Tsy manapaka ny teninao fa tena manapaka tokoa. Tena tsy mbola firesahana an'izany aloha izao. Mitsabo aloha isika, izay hasitrana anazy ny tanjontsika. Izay e! Aza asiana resaka an'izany mihitsy aloha. Efa izay aloha isaorana antsika mba hoe tena mbola afaka mikarakara koa. Dia hijery an'ity fanafody ity izany aho aloha. Dia jereo dia inona inona koa ny zavatra tokony tonga dia vidiana any raha ohatra ka andeha hivoaka any ianao? Tsy haiko fa raha mbola tsy raha mbola eo ihany ianao dia andeha hihody kely koa avy any dia izay vao maka aty tsy maninona fa Na zao e. ianao mandeha. Raha ohatra ianao handeha ka misy anana dia eritrereto hoe tonga dia telefoneko anao. Ay, ay. Dia afaka mody kely raha ohatra hoe mbola tsy hisy manakaiky anao. Tsy maninona mihitsy. Ok ary e. Andraso ary aho fa. Tia anao ilay azo dia tapaka lalan-drà. Raha ny zavatra vitanao tamiko ko noroahako iny. Ko noroahako iny. Fa raha ny soa vitanao kosa anefa na ny soa niarahana, tsy maninona fa tsaboiko ianao, tonga izay sitrana anao ianao. Tapaka lalan-drà. Tena aretina faraky ny ratsy ny mahazo anao. Ratsy ny vitanao. Tsara koa nefa ny betsaka vitanao. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara jerenao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za tianao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ianao za no love Love baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa. Ropiaro aminao, tavelako misy mikitika ianao. Za anao, ianao nenay. You are my only love. Za tianao, ti amo, te quiero. Anao tiako. Za tianao, ti amo, te quiero. Anao tiako.